aiza le lalam-pandrenana zavatra voalohany indrindra goavana indrindra ao anatin'ny lalam-pandrenana dia ny vahoaka ny maso mandidy. Aiza zao le vahoaka? Aiza nareo mpanao gazety? Aiza reny bureau fictif be dehibe teto amin'ny firenena foronina andanina andrajoelona? Aiza reto gouverneur santoka napetraka icontrôler ny vahoaka eran'ny Madagasikara ohatrany tamin'ny fananjahantany? Aiza lalam-pandrenana nanendrehanao fa tsy azo raisina mihitsy ny zavatra napetraka fa tsisy mitombona? 7000 PV no napetraka ao anatin'ireo 7000 PV ireo sénateur valo zahay, professeur enina, juriste 10 nametraka an'ireo. Naray aza tsisy mitombona. Enao rery zany mahay mamaky teny, mahay mamboatra lalàna. Milaza ianao fa tompony lalam-pandrenana, miaro ny lalam-pandrenana. Raha zany ny tena marina, zavatra hafa no hita amin'ny vahoaka. Tsy afamy miandry anao, atamora miandry anao. Ary raha lehilahy ianao fa tsy manao zipo, torio ataovy hoe diffamation dia any amin'ny tribunal tsy afaka hita. Tsy mety mamono vahoaka malagasy, alaheliko zany. Ka zao miandry ianao tairo, dao tsika ifampitady.